بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Mnamtoyatsika amin'ny programme-tsika amin'ny fanomezana tantara. Fa niany tantarantsika hoe tantara imaginaire ma sa hoe tantara marina. Tantara zay nisy sa anganongano foana fatatsika izy. Fa andao atsika ino zany tantara zay de nao bako zany mamaly izy marina le tantara sa tsy marina. Tantara zany milaza tamin'ny tanànan'ny Philadelphie. Zay hoe nahitavana tamin'ny fotoana io zany orana latsaka mafy be. De tsy vitan'izay koa rivotra mafy. Tamin'io koa zany andro alina bako manintsy. Misy olo-mpivady anankiroa fa matoy fantatra be. Amin'ny orana latsaka jiaby io ny alkaloko amin'ny hôtel. Nahita hôtel kelikely tsy be tsy lazaina tsy lazaina 5 étages na ino. No ny alkaloko amin'ny hôtel. Rehefa ny alkaloko amin'ny hôtel de nanontany réceptionniste nahita réceptionniste tanora kely ndraiky nino hoe moa be tsy misy chambre aminareo ato afaka ipitsanay pour andro niany ty foana. Halinty foana ilaza tanora iny fa tsy sisa aminay satria problème zay mandalo nambany hoe boko anao tsy ahita chambre zay. Eto misy conférence telo maventy zay misy amin'ny tanàna ty de hôtel jiaby amin'ny fotoana irasantsika jeudi tsisy hôtel hoe libre fa hôtel jiaby nino occupé misy olo jiaby. De reka matoy vavy ndraiky matoy lahy iny zany tsisy place tokony andehanandreo de tanora zany somary nahinakindaka nahitareo nambany tany hoe aminakà ndraiky misy solution hafa misy hevitra hafa koa mety aminareo. Ino le hevitra? Za misy chambre anakà satria zany en tant que réceptionniste ato misy chambre anay zany za misy chambre anakà zay fatoreko de anareo vany afaka mizy koa haliny ty fa izy ndraiky tsy confortable tsy ino. Kana nambandreo matory aiza basana nambany za matory amin'ny chaise eto fa na tsy mahino anio le juste haliny ty foana de za matory amin'ny chaise eto nambany. Fa zany nandeha natory matory lahy ndraiky matory vavy iny zany tamin'ny chambre ny tanora iny. Rony fois maraina jevandreo many mbola matory tanora arbony chaise io. Jevandreo zay reraka masonazy ndraiky nino de navy zany matory lahy ndraiky vavy iny nanomeza vola ty vola nambany da tsy mila vola satria vanalohany nambany zany hoe le tsano zany pitsana tony nambany zany hitsanonaka naka natokandroninaka zany réceptionniste tsy hoe naka fa natokandroninaka ke anareo ne invité ko invité naka koa ma invité naka ampandoaviko vola koa de kanzay tsy possible fa roa nambany ao vola io koa leko koa ampidio koa ena tiany compte hôtel ato nefa tsy tafidika atin'ny chambre ampidio koa iza anatin'ny compte hôtel ty hoe aiza hoe le chambre ni nefa tsy atin'ny compte chambre ty donc tsy mahindanana. Nambany matoy lahy ko zay basy omezany numéro de téléphone nao mba tsika moesa Jessica ndraiky nino namezany tanora numéro de téléphone nazy nandeha fotoana 2 ans niantso matoy lahy. La izy niantso matoy lahy izy nanontany hoe anao mbola miasa amin'ny hôtel iny nambany za mbola miasa matoy za mahamba anao fa hoe avelao asanao fa anao misy asa zay ndemeko anao. Ino nambany tany za manana hôtel maventy nambany hoe à New York hôtel zay maventy fa problème naka la jiaby za misy zavatra manky tamin'ino amin'ny hôtel io tsy iny zavatra manky io nambany fa le olo zay atokisany. Fa anao jo nambany apetrako directeur ny école satria le toetra anao iny za mijery ndraiky zavatra nataonao jiaby io zavatra ilaina io zavatra hoe nanky tamin'ino tamin'ny famboarako hôtel. Fa le za nahitanao zay natonga za nangala numéro de téléphone nao tsy tiako very olo karaha anao de anao nambany ilaiko lasa directeur ny hôtel naka aty à New York. Zay ana mety ka fanontaniana izy mazany io matoy lahy io. Matoy lahy io antsoina amin'ny anarany William Waldor Astor. Bujevatsika io sarinazy io William ao. Iza tanora io zany hoe zay directeur hôtel maventy tao à New York ao antsoina hoe George Bold.
George Bold Yuzen Directen Hotel Tanoyo mavinty tao New York izy ka tatsika miteny hotely fa misy partinazy ao amin'ny Emirate ao anino a Dubai. Zay zavatra zay. De izy ka miteny foana hoe asa soa io tsisy lay io fery. Inambany Allah in ahsantum li anfusikum. Izy koa anao manao tsara, anao manao tsara foana vatantenao. Jereva izy nanao geste kely zay foana. Izy lasa directeur nino hôtel fa mavindy ao New York. Ke eto mamporisika atsika tanora nano olobe miza manao tsara amin'ny fiainana. Fa le zavatra ataonao tsara amin'ny fiainanao fa io tsy maintsy mivala aminao. Na aingana na ela fa io mivala aminao. De ndatsika amizay mamaly marina ve le tantara sa ahoana. Zay no fivoarana zay nisy tamin'ny tanora. Zay no nampiova zavatra tamin'ny tanora. Ke atsika miza manao tsara fa Allahu io tsy manambela atsika. Tompotsika io tsy manambela atsika, manome tsika solution foana. Ay manampatsika zay manao tsara zitsika ohatsika mipody amin'ny Coran moa venio Coran fa 93% zany Coran zay miresaka foana momba nini toetra. 7% ao anatiny no miresaka nino momba ny lalàna. De kan'izay toetra io nisan'ny zavatra ilaina tokony ananatsika ka tsika mangataka am'le nahary tompotsika zany hoe mba anometsika zany toetra zay ampitombo amitsika le fananana toetra tsara manoloan'ny olona. Hay azo atsika tombotsoa eto ambony tany sy anankoatra amin'ny manahika indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.